Ao anie ry havana ny fahasavan'ny Tompo. Salamo faha 51 andininy voalohany ka hatramin'ny faha 12 no akatsika ny hafatry ny Tompo ry havana. Mitarika antsika ho amin'ny fandinihan-tena tokoa ny Tompo rehefa mijery an'ity salamo ity isika. Salamo izay nataon'i Davida ity salamo ity ry havana, salamon'ny fibebahana. Davida mpanjaka dia nanao fahotana lehibe satria naka ny vadin'i Oria izy, antsoina hoe Batseba. Ary natao izay hahatanteraka ny raharaha. Oria moa dia anisan'ny mpitari-tafika ary natao izay hahafaty azy tao anatin'ny ady mba hahatonga an'i Davida hampakatra an'i Batseba. Hitantsika moa ny tantara fa maty ilay zaza taorianan'izany. Fahotana lehibe no nataon'i Davida naka vadin'olona. Izay no tontolo manodidina ity texte ity. Ny mpaminany Natana no nambara aminy ny fahadisoany, ny faotanana izay nataony. Dia nahatonga azy hanao an'ity salamo ity. Salamo fibebahana. Nangataka fanavaozana tanteraka tamin'Andriamanitra izy. Fantany tsara ny halalin'izany fahotana izany, kanefa fantany koa fa lehibe ny famindram-pon'Andriamanitra. Eto ry havana dia misy fahamarinana roa izay azontsika raisina amin'ity tenin'Andriamanitra ity. Voalohany dia izao, ny tena fibebahana marina dia ny fanekena ny fahotana sy ny fangatahana ny famindram-po avy amin'Andriamanitra. Fanekena ny fahotana. Mijery ny tena aloha. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina no mampiasikasina izany fanazavana izany. Mamindrà fo amiko Andriamanitro, sasao madio aho, tsaroako ny fahadisoako, tamin'ny heloka niterahana ahy, diovy aho. Tena fiekena tanteraka izany. Ny fibebahana marina ry havana dia manomboka amin'ny fahatsapana lalina ny fahotana. Tsy misy fanadinoana, tsy misy fanamarinan-tena. Nambaran'i Davida avokoa ny fahotany rehetra. Niaiky mivantana teo anatrehan'Andriamanitra izy. Hoy izy ny hoe, Araka ny fahasoavanao. Ny teny hoe fahasoavana eto dia midika hoe fitiavana tsy mivadika. Ary io no isan'izay teny lehibe anankiray manan-danja ao amin'ny Soratra Masina. Tsy fitiavana tsotra fotsiny izany, fa fitiavana mifanaraka amin'ilay faneken'Andriamanitra. Tsy miova ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra, na dia eo aza ny haben'ny fahotantsika. Araka ny fahasoavanao. Izany no angatahan'i Davida eto. Araka ny fahasoavanao. Ilay Andriamanitra izay tsy miova. Izany no fototry ny famindram-po eto. Ary fantan'i Davida izany. Miaiky izy. Araka ny fahasoavanao. Dia voalazany ihany koa ny hoe araka ny haben'ny fiatranao. Ilay fiatranao dia raha ny teny fototra no jerena, ny dikany teny hoe fiatrana eo na ny hoe famindram-po eo dia adika hoe kibo. Kibo azo adika koa hoe tranon-jaza. Ao amin'ny kibo rahateo moa no mipetraka ny zaza. Ny famindram-pon'Andriamanitra dia ambara ho toy ny fitiavan'ny reny ny zanaka ao an-kibony. Fitiavana lalina, fitiavana voajanahary, fitiavana tsy azo ovaina. Izany ny haben'ny fitiavan'Andriamanitra. Ary izany ny anteran'i Davida izy ka miaiky ny fahotany izy. Rehefa mijery ireo. Fahotana resahana eo ireo tsika dia misy karazana fahotana maromaro resahana, tsy teny tokana ihany no milaza ny fahotana eo fa farafahakeliny misy fahotana telo resahana eto. Araka ny haben'ny fiatranao, vonoy ny hadisoako. Sasao madio aho mba ho afa-keloka, ary diovy aho mba ho afa-pahotana. Teny anankitelo ireo izay milaza ny faharatsian'i Davida. Sasao madio aho, araka ny haben'ny fahatranao, vonoy ny fahadisoako. Fahotana voalohany dia tena hoe tena fanitsakitsahana an-tsitrapo ny didin'Andriamanitra, fikomiana no anatrehan'Andriamanitra, ary nataony izany. Fahotana faharoa dia ilay voalaza eto ny hoe vonoy ny fahadisoako, hafa mihitsy ny heviny eo. Raha ny dikany dia fahotana miteraka fanamelohana. Ary ny fahatelo dia ny hoe fahatsaroko ny fahadisoako. Dikany hoe fahadisoana indray dia milaza tsy fahatratrarana ny tanjona, ny zavatra kendrena. Satria ny olona izay tsy mahatody amin'ny tanjona Dia heverina fa manota aty misy fenitra anankiray tokony tratrarina ka tsy tratranao iny an, izany koa dia heverina ho toy ny fahotana. Ny tena ambara dia izao na misy teny maromaro milaza fahotana eo dia tsy fahotana tokana izany no resahana. Tena miaiky ny fahotana maro vitany David eto. Fahotana maro, fahotana lalina, fahotana tsy azo lavina. Izany ry havana no tena fibebahana marina eto. Midika izany ry havana, fa na Davida aza, rehefa notenenin'ny mpaminany, rehefa nambaran'ny mpaminany ny fahadisoany, dia niaiky heloka izy. Isika koa ry havana toy izany, tsy ho maika hitanisa sy hijery ny fahotan'ny hafa amin'izao andro karemy izao. Araka ny nambaran'i Matio teo ny hoe, aza maika hijery inona hozy teo? Aza maika hijery ny sombin-kazo eo imason'ny rahalahinao. Aza maika hijery izay mololo kely eo imason'ny rahalahinao, fa jereo aloha ny andry, poteau no dikan'izany, andry lehibe eo anoloanao. Dia ambarany hoe ry mpihatsara velatsihy ozy. Dikan'izany dia hoe olona izay manana toetra ratsy nefa mailaka ery hitsikera ny fahotany hafa. Ndeha hianatra an'i Davida isika ravana malala. Ndeha hianatra an'i Davida isika. Tena hiaiky ny fahotantsika fa tsisy marina na dia iray aza. Tsisy olo-marina na dia iray aza. Izany no nahatonga an'i Davida hangataka fanadiovana eto, hangataka famelan-keloka eto. Satria tsy marina izy. Toy ny olona anankiray izay manana ratra lalina tsy voatsabo. Raha tsy manaiky ianao hoe marary, raha tsy manaiky ianao hoe manana aretina, tsy ho afaka, tsy ho tsaboina mihitsy ny fahotanao. Fanekenao fa marary ianao no hanasanana anao ny tsabonao. Ary misaora an'Andriamanitra raha miteny aminao ny Soratra Masina hoe mpanota ianao. Izany ange no nambara eto hoe mpaminany Natana no niteny taminy ny fahotany, dia niaiky izy. Rehefa anary ny tenin'Andriamanitra dia miaiky heloka. Izany no dingana voalohany, miaiky ny fahotana. Voalaza fa naka ny vadiny Oria izy, kanefa dia nambarany hoe, Taminao dia taminao ihany no nanontako azy izy. Fanitsakitsahana ny fahamasinan'Andriamanitra ny fahotana rehetra. Aza maika hijery ny hafa ry havana. Aza maika hijery ny hafa. Jereo ny tenanao. Fotoana ny fandinihan-tena izao. Aza mailaka hijery izay fahotana kely vitan'ny hafa fa mandiniha tena aloha. Diniho tsara ny tenanao. Mitoetra amin'ny finoana ve sa tsia? Sao zavatra, nambaran'ny Romana teny, sao zavatra izay ataonao ihany no itenenanao ny namanao, ny rahalahinao. Samia mandini-tena. Vanim-potoanan'ny karemy izao. Fa ny faharoa ry havana, ny fibebahana marina eto dia aza ambarako ny hoe faniriana ho havaozina, faniriana ho havaozina ka handraisana fifaliana tena izy avy amin'Andriamanitra. Manomboka ny andininy fahafito, diovy aho afa-pahotana dia hadio. Sasao madio aho dia ho fotsy mangatrakatraka. Dia tanisaina eo ny fifaliana, ampandreso fifaliana sy firavoravoana aho, ifalian'ny taolana izay voavakivakinao, ampidio amiko ny fifaliana. Tsy ny famelan-keloka fotsiny ilaina eto, fa tena fanavaozana tanteraka ny ao anaty, mba hahafahana miverina eo anatrehan'Andriamanitra indray amin'ny fifaliana tena izy. Diovy hisopa ho afa-pahotana ozy. Sasao ho fotsy sy mangatrakatraka. Amoroa ny fo madio aho. Ilay amoroa ny fo madio eto ry havana. Ny fontsika dia mivilo amin'ny ratsy mandrakariva. Ny fontsika dia fo feno faharatsiana. Sasao madio aho hoy i Davida eto. Dikan'izany, tsy misy olona mahasasa ny tenany, tsy hisy olona mahadio ny tenany. Tsy hisy olona afaka manova ny fony. Fa Andriamanitra no manao izany. Izany voalazan'ny mpaminany hoe, omeko fo vaovao ianareo. Tsy hisy olona afaka manova ny fo vatony ho tonga fo nofo. Fa Andriamanitra no manadio antsika. Hahatonga antsika hanana fo vaovao indray. Ny dikan'ny teny hoe amorony fo madio eto a, dikan'ny teny hoe amorony eto dia tena mitovy dika amin'ny hoe famoronana ilay hoe Andriamanitra namorona ny tany, lanitra sy ny tany. Izany ny dikany hoe amorony eto ry havana malala. Famoronana avy amin'ny tsy misy. Famoronana vaovao, fo vaovao, fa tsy ny teo ihany nambambarina. Raha fo vato ny teo a, soloina fo nofo. Ary Andriamanitra ihany no mahay manao izany. Andriamanitra ihany no mahay manao izany. Ary havaozy hiorina marina ny fanahiko ato anatiko. Andriamanitra ihany no mahay manavao antsika. Tsy mahavonjy tena isika, fa mila ny fanompoan'Andriamanitra. Raha very tsy ao anantsika ny Fanahy Masina, very tanteraka isika. Izay nandray ny Fanahy Masina dia aza manao izay hampalahelo ny Fanahin'Andriamanitra ao anatinao, fa io Fanahy Masina ao anatintsika io no mamehery antsika. Io mitarika antsika ho amin'ny fandinihan-tena. Io Fanahy Masina ao anatintsika io mitaona antsika hibebaka hahatsapa ny sy haharikoriko ny fahotana, io Fanahy ao anatintsika io. Dia mangataka Davida eto, havaozy hiorina marina ny fanahiko ato anatiko. Matahotra ho very ny fanan'Andriamanitra ao anaty. Raha ialan'ny fanan'Andriamanitra isika, izany ny fahaverezana tanteraka. Ka mitohy eto ny hoe rehefa nandray ny fanavaozana tanteraka dia tafaverina indray ny fifaliana. Mazava ny tenin'Andriamanitra ny hoe tsy misy fiadanana ho an'iza? Ho an'ny ratsy fanahy. Tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Fa ny olona voavela heloka, ny olona mana, ny olona sambatra, ny olona manana fifaliana. Raha te ho faly ianao, raha te ho sambatra ianao, maneke hodiovan'Andriamanitra, maneke hohavaozin'Andriamanitra amin'izay karazam-pahotana vitantsika rehetra. Inona no misakana antsika tsy hanolo-tena ho an'ny Tompo? Hangataka ny fanavaozan'ny Tompo. Tsy fanavaozana ivelambelany no resahana eto. Miresaka ny fo Izy, fanavaozana ny fiainana manontolo, maha olona antsika manontolo. Izany no navaozina. Tsy ny fihetsika ivelany no amboamboarina, fa ny toetra ao anaty mihitsy. Izany no mila amboarina, mila havaozina. Mangataha fanavaozana avy amin'Andriamanitra mba hanananao fifaliana amin'izao fiainana izao. Fifaliana tena izy fa tsy fifaliana sarintsariny. Izany no tian'Andriamanitra iainantsika. Hatrany nangatahan'i Davida eto, Ampy dia ho amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao. Fifaliana tena izy no tian'Andriamanitra iainantsika. Ankehitriny, mbola te hamonjy, te hanafaka anao amin'ny fahotan'Andriamanitra. Mibebaha marina, mangataha fanavaozana tanteraka amin'Andriamanitra, ary raiso, raiso ny fifaliana tena izy vokatr'izany famonjen'Andriamanitra izany. Ho Azy ny voninahitra, ho aminao ny fiadanany. Amen.